Hoy i Monseigneur Benjamin Marc hoe, Manomboka iny ihany ny ho avy fa tsy hamaregny. Anio ny ho avy fa sy rahampiso raha harena tokoa izy. Zegny ny hafatra. Niany ny ho avy fa tsy hamaregny. Tadidinareo zay? Anio ny ho avy fa sy rahampiso. Ohatry hafahafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fa sy rahampiso. Azavaiko. Tsara ny anio, izany hoe harena ny anio. Tsara ny anio, tsara ny ho avy. Resadresaka iarahanao amin'i Monseigneur Benjamin Marc Ramaroson eto amin'ny Radio Fagniry. Arakaraky ny anionao izany ny androany no mahatsara ny rahapiso. Manomboka iny ihany no ho avy fa tsy hamaregny. Ka noho izany tandremo tsara ny anio fa ny anio no ho avy fa tsy rahampiso. Zegny ny hafatra. Qui est comme toi, ô Eternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux, n'accomplissant que des merveilles? Mankalaza ny Jobily faha-50 taona nanorenana ny fikambanana na misiona tao amin'ny distrikan'i Sevaina ny Maserasim tamin'ity taona ity, indrindra tamin'ity herinandro ity izy manomboka ny 11 ka hatramin'ny 13 septembre 2015. Ankoatran'izay moa mankalaza jobily faha-50 taona relijiozy ny Masera enina mirahavavy ary nisy ihany koa voady mandrakizay ataona Masera valo mirahavavy taty amin'ny distrikan'i Sevaina. Ka izegny taon-jobily izegny no nosokafigny tamin'ity andro niany ity, zoma faha-11 ny volagna septambra 2015. Ny conférence-n'i Monseigneur Benjamin Marc Ramarson no nanokafana izegny, ankoatry ny vavaka sy ny lamesse izay natao tamin'ity andro niany ity tamin'ny tapany maraindraigny ka izegny conférence izegny no atolotro anao amin'izao fotoana izao ke magnasa anao hagnaraka izy hatramin'ny farany. Tsara ho marihigny fa ny lohahevitry ity conférence notarihin'i Monseigneur Benjamin Marc Ramarson ity dia ny hoe Sady voatokana no Malagasy. Tamin'izay fotoana izay moa dia niresaka indrindra momba ny inculturation, niompagna tamin'izay indrindra indrindra ny fampianaragna nataony. Ny voalohany teny dia faly misaotra an'Andriamanitra antsika araka izay tonom-bavaka teo izay. 6 août 1965, 6 août 2015, 50 taona lasa izay ny nanaovany ny nanatanterahan'ny fikambanana ny iraka voalohany teto Sevaina, Diosèse Fianarantsoa. Tsy vitsy izay fahasoavagna voaray tagnatin'izay 50 taona izay. Fahasoavagna voaray ny fikambanagna, voaraintsika mpikambagna tsirairay avy. Ary ny fahasoavagna koa voarain'ity distrika ity, indrindra fa ny diôsezin'i Fianarantsoa. Fahasoavagna miampy fahasoavagna izany ka tsy afaka ny tsy hisaotra an'Andriamanitra. Dia ny faharoa magnaraka an'izay, misaotra anao Monseigneur. Lavitra Diego agny. E nomenao anay izao andro izao androany anombohagna an'izao fankalazagna ny Jobily izao. Hafaliagna ho anay mirahavavy aby reto, hafalianay mianakavy satria reo ny Salesienne mamanay. Ao koa ny. Ee, ray aman-dreny manoa zanaka ireo dia tonga miaraka aminay amin'izay rehetra ataon'ny fikambanana. Dia any koa, sa mbola tsy tonga eo? Ny Zafima. Tonga teo ireto tamin'ny herinandro. Fa angambany mbala mihodinkodigna agny am ville agny ireo. Eo ny reny, eo ny zanaka, eo ny zafy. Fahasoavagna miampy fahasoavagna izay. Ka izahay mianakavy reto Monseigneur, faly miaraka aminao amin'izao maraindraigny izao, amin'izao fanokafagna ny ny fety fankalazagna Jobily izao. Araka ny programantsika igny a, sady voatokana no Malagasy. Malagasy ray, Malagasy reny. Ka indreto izahay Monseigneur vognona ny hifampidiniky, vognona ny hifampiresaka aminao amin'izao maraindraigny izao. 50 taona lasa tokoa izay no nanaovantsika ny mission, nagnatanterantsika mission tamin'ity toeragna ity. Raha miresaka izay 50 taogno izay tsika dia mahatsiaro ireo ray aman-dreny. Mahatsiaro an'i Monseigneur fondateur, Mère Thérèse Geneviève cofondatrice, mahatsiaro an'i Monseigneur Gilbert Ramanantoanina, mahatsiaro an'i Mompera Joba Rajaobelina. Araka ny tena averimberintsika matetika, niorina tamin'ny fiombonam-po tanteraka, tamin'ny fifampitokisana, tamin'ny fifankatiavana izao mission natao aty amin'ny faritra atsimo izao. Ny fifampitokisana nisy tamin'izy samy fondateur, Monseigneur Jean Wolff, Mère Thérèse Geneviève. Fifampitokisagna nisy teo amin'i Monseigneur Jean Wolff sy Monseigneur Gilbert Ramanantoanina. Fifankatiavina naorin'i Monseigneur Gilbert Ramanantoanina sy Mompera Joba Rajaobelina. Maro ireo ray aman-dreny azo tsarovana fa singanina manokana ireo satria ireo no nahatonga izao 50 taona izao, ireo no nahatonga izao jobily izao. Ka mahatsiaro azy ireo antsika ary manao tamberina, manao tsiahy ny niandohantsika, ny antom-pisiantsika. Efa nisy fotoagna nameregnantsika igny hoe ina moa nahatonga antsika reto nisy, ary ina no nahatonga antsika reto fo madion'i Marine Diego Suarez. Efa nisy fotoagna tamin'ny herignandro igny, tamin'ny tapa-bolagna, tamin'ny ray volagna nameregnantsika an'izay. Fa agnisan'ny teny tsotra sady izay ro averimberintsika matetiky le hoe tenin'ny fondateur hoe vouloir soyez fiers, restez fidèles. Mahay lesona reto masera ireto. De izay Monseigneur izay no ela fa de hoe faly miarahaba anao, faly mandre anao zahay hanomboko izao fankalazagna ny taon-jobily izao. Merci Monseigneur, misaotra antsika jiaby. Mbola tsara. Akory aby. Ie. Tsy dia hoe ho hisy fampianarana firy an, fa mandinika ny zava-misy rehetrarehetra aho. Anareo nanontany hoe ino no mampisy antsika eto, mampisy an'i Coeur Immaculé de Diego Suarez. Za koa manontany hoe inona ary no ataoko eto ambonin'ny seza eto amin'izao ora izao. Mahatsiaro menatra aho amin'ny lafiny anankiray satria tsisy zavatra haiko, ohatran'ny mpianatra menatra rehefa adinon'ny mpampianatra satria tsy niomana amin'izao mihitsy ny tena. Ary tsy nieritreritra hanao an'izao conférence izao. Kanefa moa, araka ny lazaintsika teo, anatin'ny fahasoavan'Andriamanitra ny zava-drehetra ary ianareo koa mahalala satria dia miaraka amiko, tsy isika tokoa fa. Fahasoavan'Andriamanitra miaraka amintsika ka tojo an'izao faha-50 taona ny iraka voalohany ny Coeur Immaculé aty amin'ny Atsimo. 60 taona ny fikambanana ary 8 desambra, 8 septambra no nankalazana an'izay faha-60 taona izay an. Za tsy nahafantatra an'io daty io araka ny ataoko teo mpianatra menatra fa sy mahay. Nefa tamin'io 8 septambra io an, samy naheno ny tao Impitin'ny tao Farafangana fa izao no lazaiko, tsy mba mpamangay aho any Diego aho fa misionera. 60 taona lasa zany an, nandefa misionera aty Asimo ny Coeur Immaculé de Diego Suarez an, 60 taona taty aoriana, marina sy zanaky ny sy zafin'ny manga na zanaky ny manga fa nandray an'i Masera ary Masera Bernadette ary dia 60 taona taty aoriana no nalefa nanao misionera any Diego. Zay manaporofo fa Eglizy katolika isika ary efa anisan'ny valinteny goavana amin'ny atao hoe inculturation sady voatokana no Malagasy. Valinteny lehibe izay ary ahafahantsika sahady mamaritra ny lohevitra hodinihantsika amin'ity fankalazana fisaorana an'Andriamanitra satria izay moa ny jobily ary izay rahateo no lohateny tsy izay moa? Inona izy iny isaora? Misaora an'Andriamanitra amin'ny zava-drehetra ary dia izay no mahatonga ahy mieritreritra mijery anareo an ary mijery ny tenako ary araka ilay teny fanontaniana napetraka anareo izay fanontaniana amiko an ary ny valiny dia ao amin'Andriamanitra. Raha ny mason'izao tontolo izao na ny fahendren'izao tontolo izao no entintsika mamaly dia tsy ho hisy izay fifampitokisana voalaza teo teo amin'ny Mpamorona satria fanamby lehibe sy fanambin'olombelona no nataon'i Masera Genevieve, Mamera Genevieve sy i Monseigneur Wolff raha namorona an'ity fikambanana ity ary miara-mifaly izy mianadahy mianaka any an-danitra miampy an'i ary Monseigneur Gilbert sy Mompera Joby satria tsy vina, projet nataony izao an, fa projet-n'Andriamanitra ka izay no mampisaotra ary dia fanamby koa ary ho antsika izao satria ny fankalazana ny faha-50 taona tsy tanjona fa fidirana amin'ny dingana vaovao ary dingana lavidavitra kokoa ary dia izay no mahatonga antsika mandinika ary ny inculturation mba ho lasa paka amin'ny fiainana izay toerana anirahantsika fa indrindra eto Madagasikara ny maha sim an'i Diego Suarez, ny maha voatokana antsika ary ny maha Malagasy antsika. Araka ny teny lazainareo teo, tenin'ny mpamorona hoe soyez fiers d'etre Malgache nefa tsy Malagasy fotsiny fa Malagasy voatokana ary voatokana hampianatra ny Malagasy, hitory amin'ny Malagasy ary dia raha amin'ny tantaram-piainany misy betsaka no manontany hoe ahoana no tokony atao ny inculturation sady tsy fiverenana amin'ny lasa no tsy hoe modernisation fa araky ny tenin'i Evo Monseigneur Wolff na najoro anareo na nisy izany ny fondation mba hanavotra ny tovovavy malagasy ambanivolo, ambanivohitra izany. Izay ny antom-pisianareo hatramin'ny voalohany. Ary dia izay izany no tokony ho tsaroana hoe aiza. no misy an'izay ambanivolo izay amin'izao fotoana izao. Tsy voatery handeha 300 kilomètres miala ny tanàn-dehibe fa mety eo an-tanàn-dehibe eo. Ka anjarantsika moa ny mandinika an'iny rehefa avy eo fa izao zavatra nidinihantsika izao an, efa nisy an tamin'ny 2000 taona taloha. Henointsika sady fampidirana ny resaka ny asan'ny apostoly ho an'izay manana baiboly eo am-pelatanany. Asan'ny apostoly toko faha-11. Ren'ny apostoly sy ny rahalahy tany Jodea fa hoe nandray ny tenin'Andriamanitra koa ny Jentily. Fantatrasika ny atao hoe Jentily, ny dikany dia hoe ny olona tsy mino. Ary dia tonga aty koa amintsika koa izany izay ny tenin'Andriamanitra. Ka nony tafakatra tao Jerosalema i Piera, dia nomen'ireo mpino voafora siny. Ny voafora izany nieritreritra hoe izy irery ny ny jody manko no atao hoe voafora, izany hoe io voafora io an symbole andinihantsika hoe mieritreritra hoe ny vo ny voavonjy fotsiny. Dia nataony hoe nahoana ianao no niantrano tany amin'ny olona sy voafora sady niara-nira taminy? Dia nitantara ny zava-niseho hatramin'ny andohany Piera ka nanao hoe, Raha nivavaka tany an-tanàna any Jope aho, dia azon'ny tsindrimandry, betsaka izany ny zavatra symbole eto an, ka ao anatin'izay no mandresantsika azy hoe ahoana ary ny hahatongavan'ny vaovao mahafaly, ary izay manko ny fankalazana faha-50 taona hoe teraka eto anivon'ny distrikan'i Sevaina ny maha sim ny sim, ka ny sim sy misy raha sy ao ny finoana, ka izay ny inculturation izay an, ary izay no nentin'i Monseigneur Wolff na dia sy mbola nisy aza tamin'ny fotoan'androny izay teny hoe inculturation izay, fa izay ny tanjona no na na antony nanorenan'i Wolff ny fikambanana hatramin'ny voalohany hoe ho lasa paka eo anivon'ny vahoaka Malagasy fa indrindra ny tovovavy mahantra ambanivolo ny Evanjely. Dia izao ny fomba nanambaran'i Piera an'izay tamin'ny fotoan'androny. Maro ny symbole, famantarana izany ambadika an'ity. Raha nivavaka tany an-tana heverintsika izany hoe tahaka an'i Monseigneur Wolff i Piera eto. Raha nivavaka tany an-tanànan'i Jope aho, dia azon'ny sindrimandry ka nahita zavatra anankiray toa lamba lehibe nifatotra tamin'ny zorony efatra, nidina avy any an-danitra tonga teo amiko. Nony nijery azy aho ka nandinika, dia hitako toy ny biby manana tongotra efatra, ny bibidia, ny biby mandady ary ny voro-manidina. Ary nisy feo reko nanao hoe, Mitsangàna, ry Piera, mamonoa ka mihinàna. Fa hoy izaho, Sanatria, Tompoko, tsy mbola nisy zavatra fady sy maloto mba niditra tao am-bavako. Matetika misy olana an'izay amin'ny fiainantsika hoe fady izao, inona izao. Mety misy mametraka fanontaniana moa rehefa avy eo an! Fa niteny indray ilay feo tany an-danitra nanao hoe, Aza ataonao ho maloto izay efa nodiovin'Andriamanitra. Anisan'ny zava-dehibe amin'ny inculturation ny hoe fanadiovana izay, purification. Intelo no niverina natao izany, dia nakarina tany an-danitra indray izany rehetra izany, niaraka tamin'izay dia indreo nisy olona telolahy tonga tao an-tranoko nitoerako, ny rainy avy tany Sezarea hankany amiko. Ary hoy ny Fanahy Masina tamiko, Aza misalasala hiaraka amin'izy ireo. Dia niaraka tamiko koa ireto roa rahalahy enina ireto ka niditra tao an-tranon'i Kornela izahay. Tranon'i Kornela izany hevero ohatran'ny aty Sevaina. Notanterain-dRalehilahy taminay ny nahitany ny anjely nitsangana tao an-tranony ka nanao taminy hoe, Maniraha ho any Jope. Ampanalao i Simona izay atao hoe Piera. Fa izy no nilaza aminao ny teny izay hahavonjy anao sy ny ankohonanao rehetra. Ary raha vao niteny tamin'izy ireo aho, dia nidina taminy taminy toy ny nidinany tamintsika taloha koa ny Fanahy Masina. Tamin'izay dia tsaroako ny tenin'ny Tompo nanao hoe, Joany nanao batemy tamin'ny rano, fa ianareo kosa atao batemy amin'ny Fanahy Masina. Koa raha fanomezana sahala no nomen'Andriamanitra azy sy antsika izay nino an'i Jesoa Kristy Tompo, iza moa aho no afa-mifanohitra amin'Andriamanitra? Nony nandre izany izy ireo dia sady nangina no nankalaza an'Andriamanitra nanao hoe, Efa nomen'Andriamanitra ny fibebahana azahoana ny fiainana koa ny Jentily. 2000 taona lasa izay. Betsaka taminareo no niteny tamiko hoe a, hatramin'ny Mompera Rakamisy hoe ala ny teto amin'ny Sevaina no 50 taona lasa, ny ala fantatrasika maizina ary tsy mbola nahita fahazavana. Mazava antsika eto izao ka izay no maha velom-pisaorana antsika koa. Ka mampiditra antsika ary an! Handinika ny momba ny inculturation. Teny fampidirana izay an, fa hanao fampianarana fohifohy aho. Ny lohahevitra sady voatokana no Malagasy. Za tsy hamaly an'izay teny izay amin'izao satria ny lohahevitra midadasika fa ny ny tiako hampitaina izany an, ahafahantsika miasa. Satria araraotina izao fotoana izao. Tsy hanao fampianarana tsara lahatra aho fa fitaovana ho entinareo. Masera sim, miala tsiny amin'ny isika manatrika rehetra rehetra moa fa ny sim zany moa no ho resahako an, tsy hoe fitiavan-tena fa fiombonana aminareo koa fa fitaovana zany ho enti, ataoko koa fa fitaovana ho an'ny izay manatrika eto rehetra rehetra, fitaovana ho entinareo izany an, hamantatra an'izay hoe ahoana ary ny tokony handinihina an'izany hoe sady voatokana ny Malagasy. Ny zavatra ataoko eto izany an, aza mieritreritra isika ho feno. Raha feno izy an, dikan'izay tsy nahavita ny conférence-ko aho. Fa miala eto nareo, tokony ho maro ny fanontaniana mipetraka ao an-sainareo hoe raha izany ary ny inculturation an, dia ahoana izao? Ny ataoko eto izany an, hametraka ny principe ho entina mijery an'izay fa indrindra araka ny lazaina sika teo, naverimberintsika teo an, Asika no azo lazaina zany fa pionnière amin'ny fikambanana naorina teto Madagasikara. Ka raha fikambanana naorina teto Madagasikara zany tsy fikambanana, miala tsiny aho ataoko entre guillemets izy, fikambanam-bazaha. Ohatran'ny anay zany fikambanam-bazaha ny lazariste. Fa asika zany fikambanana eto. Ka noho izany sady voatokana no Malagasy. Ao amintsika mihitsy zany azo lazaina fa tokony ao amin'ny ra asika. Satria zay le fahaterahana mbola resahana zay, asika rehefa nanao reliziozy fahateraham-baovao zay, ao amin'ny ra maha reliziozy asika mihitsy zany ny inculturation. Ka inona zay inculturation zay ho asika masera sim? Izay teraka eto ary pionera amin'ny maha reliziozy teratany araka ny hira ataontsika amin'i Masin'i Maria. Fantatrao ry Reny tsara ny reliziozy teratany isika zao zany ny tena reliziozy teratany satria ray Malagasy reny Malagasy hoe masera teo an, tsisy famahony fa amin'ny maha religiozy zay. Ka ny principe de base zany an ny tiako apetraka amintsika. Voalohany zany an, tsy fianaragna ny inculturation fa fiainana. Aza mieritreritra isika zany hoe zahay mahay inculturation, mandainga zay milaza ny hoe mahay satria fiainana. Ka noho izany raha fiainana izy an, misy fivoarana ary miankina amin'ny experience, traikefa hoy isika. Ary noho izy fiainana dia midadasika ny inculturation ka tsy voafetra hoe izao sy izao. Ka na ny zavatra rehetra rehetra zany azo andalinana momba ny inculturation, ohatra fotsiny zao an, ny vavaka, io moa matetika resahina io, ny liturgie, ny ny théologie, ny inona, amin'ny fiainana manontolo zany, na ny ny resaka momba ny fifampitokisana i Masera teo, inona ary zany fifampitokisana zany an, au niveau ny inculturation, midadasika be an, ary. Noho izy fiainana, zany hoe mandritra ny fiainanao manontolo. Raha anao milaza hoe tena navita inculturation aho, zéro boribory. Fa tsy maintsy misy dingana atao isan'andro isan'andro. Ary noho izy inculturation an, hitanareo fa mbola tsy nampiasa teny malagasy aho an, noho izy inculturation an, dia tsy misaraka amin'ny finoana ny inculturation izay apetraky ny Eglizy. Mety misy voabolana hafa ho resahantsika tsy misaraka amin'ny finoana. Ny antony dia izao, ny, ity izany an, mbola avy eo aho izay vao hametraka ny dikateniny. Ny inculturation an, tsy resaka hoe culture anankiroa no mifana, no mifanetra izany, no mifanatrika. Zay manko matetika hoe sady malagasy dia io mahatonga ny ady hevitra hoe ah naninona ary raha atao hoe naninona no atao voatokana ny aloha fa fa tsy malagasy satria ny malagasy niteraka voalohany za malagasy zay vao kristianina chronologiquement zay manko maha samy hafa ny hoe inculturation sy ny ny zavatra ny inculturation an. Hafa no tokony hijerena azy ary izay no mahadiso fieritreretina indraindray ary manimba ny inculturation indraindray satria hoe teraka malagasy aho zay vao kristiana. Raha izay izy marina raha resaka culture anakiroa. Raha hoe culture malgache et culture chretienne. Kanefa amin'ny lafiny anankiray tsy misy izany culture chretienne zay. Fa finoana kristiana no misy. Zay zany tokony efa fantarintsika zay an, amin'ny lafiny anankiray. Tsy mbola ho hazavaintsika eo izy fa misavoan-danitra kely ny fanazavako fa aleoko araka ilay lazaiko teo an, Fanontaniana no vokatry ny zao conférence zao an, raha raha mazava aminareo izy an, dikan'izay an tsy nazava ny fampianarako. Hafahafa be. Fa fanontaniana zany, hitanareo zay an, marina misy tiako asongadina fotsiny zay zany tiako ataoko eto an, hametraka zavatra Maromaro aho zany an, fa zay tsy midika hoe tsy mety, ohatran'ny teo aho zao zany niteny hoe culture malgache et culture chretienne, tsy tsy misy hoy aho ny culture chretienne raha amin'ny tena madiodio, fa ny finoana no misy, ka ny inculturation zany an fifanetrehan'ny culture malgache sy ny finoana kristiana ary kristiana katolika satria misy fantatrasika fa misy milaza ny azy hoe kristiana na ny anjaranareo mamantatra azy ka izay zany a zavatra anankiray sy maintsy mipetraka asaisika hoe le valim-panontaniana nataosika teo maninona aho no sim satria ny finoana no maha sim anao fa tsy Dia mbola ho resahantsika koa hoe ny finoana tsy mba hoe lova mifindra. Hoe i ababeko kristianina dia iaho koa kristianina. Marina ny tontolo, izay eo izany ry mipetraka koa izay, le tontolo manampy. Raha ohatra kristianina izay le hoe ny hazo ny vanin-kolakana, ny tany nandriany no sara. Kanefa fantatratsika koa fa. Misy poizina ny tany dia maty ny ny bokala. Hum? Ka noho izany tsy maintsy kolokoloina ny tany na ny tany tsara aza izy tsy maintsy iasana. Ary eo izany mahatonga ny hoe ny finoana sy lova mifindra. Ka matoa anao sim dia anao no nisafidy sim. Eo zany mipetraka izay resaka safidy zay, ary zay ny finoana zay, ary zay ny resaka inculturation zay. Culture tsy hoe. Culture anakiroa no mifanatrika fa culture sy finoana, ary ny finoana dia i Kristy. Dia eo izany no zavatra tsy maintsy tsara ho fantatrasika. Dia noho izany an, ity entre parenthèse fotsiny ity fa tsy dia ilaina ho antsika loatra, kanefa moa ny resaka mandeha, tsy théologie, ny atao hoe théologie moa fampianarana mikasika an'Andriamanitra, izao no tokony arahina sy ny sisa, tsy théologie ny inculturation fa fomba andraisana kosa ny finoana ao anatin'ny tontolo misy anao, ka sady ho kristianina ianao izany no malagasy. Fomba fandraisana hoe ahoana ary? Io koa izany le fomba koa tsara koa no ho tsy maintsy diovina kely ny fomba, ary izay manko mahatonga ny liturgie izany lasa lavitra satria fomba anehoana ny finoana ny liturgie. Ka ny fomba zany an, izay tsy hoe fampianarana vaovao izany an, fa fomba ivelomana ny finoana ao anatin'ny tontolo misy anao. Dia zavatra sasany koa zany araka ny hitantsika teo an, tsy vao izao isika no manao ny inculturation fa hitantsika hatramin'ny voalohany rehefa nisy an i Jesoa Kristy an, dia efa misy ny inculturation ary izany an, eto izao entre parenthèse an, no mahasarotra satria sisy ny incarna, incarnation izany tsy maintsy mifanaraka amin'ny incarnation manko io, ary izay izany an no nataon'i Monseigneur Wolff hoe mba ho incarner ny consécration ny fiainana voatokana eto Madagasikara ka hahatonga an'izay fiainana voatokana izay ho famonjena. Satria izay incarnation dia raha vao tonga nofo izany ny zanak'Andriamanitra dia nisy ny inculturation. Nanomboka tamin'ny Masin'i Maria izany no inculturation ary henontsika tamin'ny ny tenin'Andriamanitra vao novakintsika teo. Ka tsy isika izao izany na marina ny teny izany vao vao vetivety no namorona azy an, mbola lazaintsika ny fotoana fa introduction moa no ataoko izay an, fa ahafahantsika sahady izany mahatsapa fa misy enjeu, misy fanamby lehibe izany an, ka araka ilay lazaiko teo mi- le entre parenthèse izany dia ity, impossible izany an ny hanao inculturation amin'ny fivavahana silamo. Ary aza gaga isika fa teny arabo foana zany ny ampiasaina amin'ny, marina asiana traduction fa raha tena vavaka zany amin'ny silamo dia tsy maintsy teny arabo. Sy ka tsy hisy inculturation mihitsy ny anazy satria efa tsy incarna tsisy incarnation mihitsy ko, ary tsy ho ekeny na oviana na oviana zay. Ary tsy mai, mazava ho azy moa tsy maintsy mandinika izany ny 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 manam-pahaizana silamo dia mijery izay fomba hoe ahoana nahatonga ny inculturation ny ny finoana silamo fa raha amin'ny lafiny anankiray an, raha tena marina izany an dia tsy hoe ratsy na tsara io an, tsy resaka fana resaka morale io hoe tsara ity na ratsy ity fa fanazavana fotsiny no ataoko an, constatation. Hoe araka izay lazaina izay an, mifototra amin'ny incarnation ny inculturation. Ary ohatra fotsiny izao an, mijery ny fomba fety isika eo anivon'ny Eglizy an, ahitantsika hoe tsy efa natao hatramin'izay an ny inculturation. Asa izao an, ny fetin'ny premier mai. Fetin'ny premier mai anie dia fety eo anivon'izao tontolo izao dia ny resin'ny eglizy natao satria fetin'ny asa zay moko ny premier mai dia ny re nanjary fetin'ny Masinday Josefa mpiasa na ny 25 décembre aza dia fantatra sika fa fetin'ny fiainana zany natongavana natongavan'ny Nitoavan'ny nofo ny incarnation teo an, dia eo no manomboka ny ny printemps any. Any andafy efa manomboka sahady zany ny solstice d'été dia teo no manomboka indray ny izay fiainana izay ho an'ny any andafy. Dia tadidiko tsara hoe ny ambanivohitra manao noely dia nanontany anah ny ny zaza iaho moa miaraka amin'ny saiky madinika io zay. Dia nanontany izy fa tsy tany Diego ity fa mbola tany Farafangana tamin'izaho mbola niasa tany ambanivolo. Dia nanontany Mompera, tsy mafana be hozy izy i Jesoa io? Ino agn'antony? Omen'ireo bodofosy mafana be nefa andro mafana be izao. He, ka tsy azony ny raha. Dia ohatran'izay koa le hoe le resaka hoe niteny tamin'ny. Ragnavavy aho mampianatra katesizy, hanadina katesizy satria handray communion izy. Fantatrao fa tia mofo. Mampiseho ny Eokaristia aho zany, ny Hostia. Fantatrao fa mofo ty? Sarotra aminah ny hino an'igny mofo izy. Kanefa raha anao ozy izy mino an, da ataoko mofo izy. Dia ny finoanao no ekeko satria mazava ho azy tsy ny mofo sisy lanivay zany tsy fantatr'olo zany fa mofo dipaigna ny ny fantatr'olo. Ka raha hijerena vetivety zany zay an, introduction an, mampiditra antsika ny inculturation an sy zavatra mandeha ho azy. Ampiasain'olo matetika io hoe ah eo fotoagnan'ny inculturation. Dia zavatra tsara ho fantatra koa raha miresaka fiainana voatokana. Reto izany an fototra telo tolagna zegny maha fiainana voatokana ny voatokana. Ary ao anatin'io izany ny tsy maintsy andalinasika an'izay inculturation zay an, vie communautaire, Ny voady, vavaka. Ireo izany an no tsy maintsy andalinana an'ireo. Ireo izany an no ataontsika hoe ivelomana ny mahavoatokana ny voatokana ao anatin'ny fiaraha-miaina, ao anatin'ny voady, ao anatin'ny vavaka. Dia après zany an, zay vao misy ny ny asa apostolat, tsy misaraka koa ireo. Ireo efatra ireo zany an, ny tena fa azo ampidirina ao anatin'ny vie communautaire nefa ny ny apostolat satria tsisy ny apostolat raha tsisy ny communauté. Fa ny tena maha voatokana ny voatokana, fantatrasika tsara, ity izany ny identité, fanahafana an'i Kristy, imitation du Christ, zay ny maha voatokana ny voatokana, ary zay no mahatonga anareo, oh, iaho koa zany anatiny moa zany, ny mahatonga asika tsy sakramenta, ny antony nanakako ahy satria za inona moa efa voa inona moa sacramentan'ny ordre fa ny vie consacrée zany imitation du Christ dia noho izay tsy mba sakramenta io fa efa miombona, inona kay ny sakramenta? Ny sakramenta mampiombona amin'i Kristy ka nareo efa Kristy ianareo zay. Efa misantatra sahady izany ny fiainako ho avy ao amin'ny marina moa izay. Eo koa izany an, tahaka ny le nataoko momba ny fanazavana momba ny inculturation sy sy jugement de valeur ny ataontsika eto fa fanehoana hoe izao izy. Tsy hoe rehefa rehefa voatokana izany satria fanahafana an'i Kristy dia efa Kristy ireo an, dia lavorary. Non, tsy ny fahalavorariana no resahantsika eto an, fa ny identité aloha. Iza? Le valin'ny fanontaniana mipetraka amin'ny napetraka anareo teo an, inona ny maha sim ahy? Fantaro zany fa i Kristy ianareo zany fa tsy sim de Diego Suarez ny fototra fa anarany iny rehefa avy eo, iny le charisme iny, de le charisme no idiran'ny inculturation fa ny identité dia fanahafana an'i Kristy ary itovizan'ny Ary izay no mahatonga an'i i Wolff tsy nisalasala nangataka ny Sœur Geneviève, satria ny identité mitovy na Lazariste ianao na na Jésuite ianao na. Na sim ianao na fille de la charité ianao na ino, identité. Zay ny atao hoe, io moa ny fomba fiteny an, ty vocabulaire ampiasain'olo ty an, dia mba mindrana koa, izay ny atao hoe soa kinendry. Soa toavina kinendry zany zay. Le hoe imitation satria kendrena, ny valeur kendrena zany an, imitation du Christ, dia misy ny atao hoe soa fitaovana, soa toavina fitaovana, le soa toavina fitaovana zany an, amin'ny maha fiainan-dreliziozy an, ny vie communautaire, ny voady an, io zany le instrument ivelomanao ny soa kinendry. E, mahay raha nareo androany. Ireo izany tsy zava-baovao ireo an! Rehefa niantso an'ireo Apostoly i Jesoa dia efa nipetraka ireo, fa jereo fotsiny ao amin'ny Masindahy Marka, raha niantso ny Apostoly Izy dia hitoetra aminy ary rehefa Izy milaza hoe hitoetra hiaraka aminy dia hitovy aminazy izay. Ary avy eo izay vao le apostolat niresahantsika, ary ireo dia ilay nilazany hoe andao ny zava-drehetra nareo, izay hitantsika ao amin'ny Matio. Ny antony rehetrarehetra izany dia mba hahatonga antsika ho vavolombelona, ary dia izay no antony nandefasany anareo taty a Sevaina, ary izay no antony nananganany. Nanorenana moa izany fa tsy nananganan'i nanorenan'i Monseigneur Wolff ny fikambanana. Izany hoe ahafahana maneho an'izay hoe maha Malagasy sy maha voatokana eo anivon'ny mpiara-belona izay. Ka noho izany adidy. Maika sy azo idifiana. Hitanareo fa na ny teny tsirairay zany nasatoko tsara, adidy maika sy azo difiana, raha atao amin'ny teny frantsay zany an, dia défi na devoir urgent et nécessaire ny inculturation, ary zay no nahatonga an'i Wolff hoe. Ahafahana manohy ny mission an, tsy maintsy misy an'izay fikambanana sim izay. Maro no azo lazaina amin'iny an, fa tiako ihany koa manoritra zavatra anankiray an, dia ity an. Avy aiza ary ny aingàna raha hanao inculturation? Raha hanao inculturation zany izy ilay nolazaiko teo iny an, sy culture anankiroa no mifanatrika, ankoatrin'iny zany an, dia ity, iny zany le principe de base iny hoe tsy culture anankiroa no mifanatrika fa culture sy finoana. Dia ao anatin'io zany ny tsy maintsy fantatra fa fahariana vaovao ny vokatry ny fitsanganan'i Kristy. Asika zany raha manaiky atao batemy zany olom-baovao. Dia ny faharoa nefa tsy manapotika ny finoana fa manavao ary mandavorary. Io ilay lazain'i Jesoa hoe tsy tonga mba handrava aho fa handavorary, Matthieu chapitre 5 verset 17. Dia ny fahatelo an, tsy misy culture voatokana hoe natao ho an'i Kristy. Fa ny culture, ary tsy misy koa ny culture hoe tsy natao ho an'i Kristy. Ohatra fotsiny manko zao an, dia misy manao hoe tsy fombanay io. Ka eo indrindra manko le resaka hoe, izy le ndrazaiko hoe tsy fombanay. Raha fomban'i i Kristy zany an, raha fomban'ny finoana dia ekeko zay. Zay manko le culture. Raha fomba ny finoana dia marina zay. Fa hitasika tamin'ino resaky ny Masindahy Piera teo an, fa tsy tsy resaka fomba, fa efa nodiovin'Andriamanitra amin'ny Fanahy Masina. Mbola hazavaintsika zay zavatra zay. Raha fomba izy an dia marina zay. Hoe tsy fombanay io. Tsy resaka fomba zany fa finoana, fiainana, olom-baovao. Ary zay an, tsy manana fotoana moa isika raha hiresaka zany ny inculturation ny vie communautaire amin'ny resaka vie communautaire rehefa misy ny manao voady, ary mbola misy aza amin'izao, gaga be aho mbola misy, dia miova, tsy hoe ny manao voady ny mahagaga ahy fa hoe ny ny voady zany rehefa izy manao voady voalohany miova ny anarany, raha Françoise izy taloha dia manjary Pierre, dikan'izay zany hoe olom-baovao izy zany hoe olom-baovao tahaka ny batemy, fahateraham-baovao, zay zany tokony ho fantatra rehefa miditra fikambanana isika. Ary zay ny fototra ny le mamaly ny fanontaniansika teo sahady zay. Ary zay mahatonga ny hoe fianakaviam-baovao amin'ny vie communautaire fa tsy afaka hiresaka an'izay moa isika zao. Le le fifampitokisana teo rehetra rehetra niresahantsika iny. Raha tsy ao zay an, tsy tafavoaka. Le finoana anefa no mahatonga an'izay. Tsy fomba zay. Tsy fomba no mahatonga an'izay hoe anaram-baovao zay fa ny finoana no mahatonga an'izay. Ka tsy manapotika anefa ny finoana. fa manamvao ary mandavorary ary hitantsika teo an tamin'ny fampianarana resika teo mizanona amin'ny maha izy azy an nefa mihavao ny olona miombona an'i Kristy dia eo indrindra ary an no Efa anaovako correction sahady an, sady correction fomba fisainana no correction na vocabulaire. Ho ahy izany an, tsy mety ny fomba fiteny hoe fanaraham-bolon-tany raha handika ny atao hoe inculturation. Raha manaraka volon-tany an, dia ny volon'ny tany ihany izany no narahina, nefa eto tsy tany no arahina. Le sy le fomba zany ny araina fa ny finoana. Hitanareo zao an, raha raha fanaraham-bolon-tany ny inculturation an, normalement, mety diso ny eritreritrako an, normalement an, ireo maseran'ny Mamera Teresa an, tokony hagnano salova raha tonga eto Madagasikara. Nefa mbola akanjon'i Teresa no ataony. Noho izany tsy fanaraham-bolon-tany. Ny fanaraham-bolon-tany manko izany an, mena tany meny ny bokala, fosy ny tany fosy ny patate. He, kane tsy izay izany izy. Tsy fanaraham-bolon-tany izany, diso mihitsy an, ary tena manapotika raha izay no. Atao hoe inculturation. Tsy deux cultures hoy aho an, fa une culture et finoana. Efa fanisiana zay an, ny atao hoe tsy fanaraham-bolon-tany zany an, diso io dikateny hoe fanaraham-bolon-tany io an, marina misy hoe miray pesapesa araka ny voalazan'i Masindahy Paoly an, sy ny miray pesapesa ny zava-dehibe fa ny fitondranao ny finoana eo anivon'ny mpiara-belona aminao. Ka izay indrindra ary an, no idirantsika amin'ireo hevi-diso izay anankiray izany izay. Hevi-diso anankiray an, raha ohatra hoe ireo fototra ireo no iangahantsika, hevi-diso anankiray koa ity ataoko amin'ny teny sotra hoe folklorisme. Inona no atao hoe folklorisme? Ny atao hoe folklorisme dia fihetsiketsehana aty ivelany mampasiaro ny fomba fanaon-drazana fa ary izay no heverina hoe fanagasiana ary manimba zavatra koa ny atao hoe folklorisme, izany hoe ny zavatra aty ivelany. Ohatra fotsiny izao, nisy fotoana tamin'ny près 72 vokatry ny fanagasiana, ha! andao ary an, atao malabary ny akanjo entina manao lamesa. Tsy, tsy any mihitsy. Na hoe andao atao vary ny eokaristia. Fantaro fa teolojia no mamaritra ny sakramenta. Ary izay koa izany no tokony ho fantatr'isika hoe inona ny charisme-ntsika, inona no. maha Malagasy antsika, ary lasa scandale ho an'ny olona isika. Za zao an, tamin'ny faritra ny Ihosy, satria nieritreritra zany an, hanao an'izay hoe fomba fanaovana batemy an, dia hoentina ohatran'ny fomban-drazana, dia lasa nanao fihetsiketsehana ety ivelany le folklorisme, dia niteny ny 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 olombe an-tanàna hoe ha, inn koa ary no hanaovana hidirako amin'ny fivavahana katolika? Mangala-tahaka anay aza izy io ary tsy mahay aza ko, ka aleoko mijanona amin'ny amin'ny finoako. Hitantsika amin'izany ny mety ho voka-dratsiny raha tsy mila manana prudence be dia be izany amin'ny inculturation. Dia eto sahady izany tsy resaka adaptation izany ny inculturation. Ha! Nandeha sambo ny ny misionera niditra teto Madagasikara ka noho izany apetraka antsika ambonina sambo ny baiboly. Non. Izay ny atao hoe folklorisme zay. Ah! Tonga nofo ny zanak'Andriamanitra ka ampitondraina ny zazakely. Tenin'Andriamanitra angaha zazakely? Marina tonga olombelona izy na ohatran'ny zaza rehetra rehetra fa matotra ho ary olon-dehibe ny tenin'Andriamanitra ary mijoro ny olo mitondra ny tenin'Andriamanitra zay. Tsy resaka fisehosehoana ety ivelany zany. Ohatran'izany an hoe tany na tany Diego aza aho efa nanao an'ity hoe manao voady an, dio ary fa miditra anatin'ny anatina fikambanana izy an, miala amin'ny ray aman-dreny, fa indrindra moa mompera ny heverina an'izany fa hoe rehefa hohamasinina mompera izy dia atao fomba ohatran'ny misy fampakaram-bady, non. Tsy foza lahy atakalo foza vavy io. Ny foza lahy atakalo foza vavy moa mbola foza zay. Ity sy efa tena miova misy izy. Ary zay tokony ampafantarintsika amin'ny ray amin'ny fianakaviantsika. Maro any zavatra tokony hodinihana hoe ahoana ny fifandraisan'ny ny fianakaviana niaviana sy ny fianakaviana vaovao. Tena fahateraham-baovao an, ka noho izany an, tsy foza lahy atakalo foza vavy isika. Mbola anatina fianakaviana ange ny fanambadiana e. An, asika rehefa miditra relijiozy, rehefa tonga mompera, marina tsy tsy hoe tsy maintsy mifandray amin'ny fianakaviana isika fa tsy mitovy amin'ny fifandraisan'ny ny amin'ny fianakaviana ao fa tena fianakaviana vaovao, fianakaviana sim. Ary zay no maha fasagna zay no isika manao fasagna io. Sy hitanareo sy sarotiny ny jésuite raha nalainareo i Joba e. Io moa resaka hafa io. Hein? Fa ny tena marina efa fianakaviana vaovao isika. Ary zay no tena ma tokony ho tsapantsika zany raha miditra voaresina postulant tsika, raha voaresina ho seminariste tsika dia efa fianakaviana presbyterium ao ianao, anatin'ny congregation iny, fahateraham-baovao iny. Manjary ohatran'ny tongolon'ny mahalahelo ny tongolon'i Egypta ianao raha mbola mampiditra tongotra iray. Tsy mahazo atao ny sambaka satria finoana fa sy finoana sy culture hein, zay ny inculturation, finoana sy culture dia ao anatin'io zany no hamaritana ny fifandraisana amin'ny fianakaviana nipoirana fa tsy hitovy amin'ny adidin'ny ny fozalahy atakalo fozavavy isika. Dia eo zany tsy maintsy andalinana zavatra maro hoe ahoana ary ny tokony atao an'izay. Ny hamaritantsika azy ary an, alohan'ny hamaritantsika azy an, dia jerentsika ny hevitra ny Eglizy aloha miatrika an'izay. Inculturation izay an, ary izay no amaranako ny ny fampianarana. Hitanareo amin'izany fa mbola maromaro an ny tokony ho. ho halalinina fa ny tenin'ny Papa François farany no entiko ampidirana ny hevitra ny Eglizy. Ao amin'ny hafalian'ny entin'ny Evanjely, le Evangelii Gaudium. Hoy izy amin'ny numéro 69, Baiko sy azo idifirana, izay ilay nolazaiko teo iny izany hoe maika sy azo idifirana, ny tsy maintsy itoriana ny Evanjely amin'ny kolosaina. Io no nandikany le mpandika teny tato ny atao hoe culture. Tsy mahafapo anah le kolosaina satria ny ny saina fotsiny izany no voakolokolo. Ny an'i rano mba mahafinaritra anah kokoa. Izaho tsy manana dikateny an! Izay manko no manahirana. Fa ny mahafapo anah izany no lazaiko, ny kolosaina tsy ampy satria mbola misy koa izany an kolo hafa sy kolo Ie, mbola maro izany ny ny zavatra kolokoloina izany. Civilisation manko ity voalaza ity io, culture tsy ampy. Ny nan'i Lacroix zao mahafinaritra ahy kokoa rehefa niteny hoe civilisation izy, kolonaina. Zay no nanaovany azy. Ny aina zany no voakolokolo ary zay no maha olona zay, ny zay ny fiainana. Dia hotohizantsika aloha ny tenin'ny Papa. Boky baiko sy azo itifirana ny tsy maintsy itoriana ny Evanjely amin'ny kolosaina, mba hahazahoan'ny Evanjely manorim-paka ao aminy. Double mouvement izany an ity inculturation ity. Dia izao ny tenin'ny ny Papa Olomasina Saint Jean Paul ii. Raha miresaka ny momba ny ny culture izy. Ny inculturation zany. En exerçant son activité missionnaire parmi les peuples, l'Eglise entre en contact avec différentes cultures et se trouve engagée dans le processus d'inculturation. C'est une exigence qui a marqué tout son parcours au long de l'histoire et qui se fait aujourd'hui particulièrement sensible et urgent. Ilaina mihitsy izany izay ary izay isaorana i Monseigneur Wolff nanagna an'izay hoe intuition zay ary hitasika ny vokany, isaorantsika Andriamanitra nanilo azy fa ilaina zany sy azo difina, mbola tao anatin'ny Concile Vatican izy, mbola talohan'ny Concile Vatican izy zany nanorina, vokatry ny Concile Vatican faharoa nanorina antsika le processus d'insertion de l'Eglise dans le culture du peuple, hitanareo fa ny eglizy zany ka ny eglizy sy culture, le finoana zany zay, ny finoana sy culture, marina misy fomba ohatra fotsiny zao misy hoe eglizy tasinanana, eglizy tandrefana, ny asika zao an avy amin'ny eglizy tandrefana fa tsy avy amin'ny raha io. Dia le processus d'insertion de l'Eglise dans les cultures du peuple demande beaucoup de temps, izy ilay nolazaintsika teo, il ne s'agit pas d'une simple adaptation extérieure, ilay nolazaintsika teo, car l'inculturation, ity izany no tena zava-dehibe an, azavaiko amin'ny teny gasy izy rehefa avy eo, car l'inculturation signifie une interne transformation des authentiques valeurs culturelles par leur intégration dans le christianisme et l'enracinement de le du christianisme dans les diverses cultures humaines. Redemptoris Missio numéro 53. Napetraky ny Papa teo izany hoe Ny inculturation hozy izy an, andraso fa andraso jeresy. Ny finoana lasa paka, ny finoana hoe ao an, lasa paka amin'ny tontolom-piainana manontolo. Ny ataoko hoe tontolo io an, iny izany no niandokako kely ny inculturation, ny ino ma, ny culture, ny civilisation, le tontolonao manontolo izany an, ao ny ny fomban-drazana, ao ny ny fampianarana, na ny fiainantsika amin'izao. Izay koa manko ny inculturation, aza mieritreritra isika araka ilay lazaintsika teo hoe fiverenana ao any aoriana, miverina hoe hanao passé, sy izay ny inculturation, ah hanao inculturation isika dia hanao salaka aby, sy loza izay, ohatra loza be mihitsy izay, fa misy avao koa ny fandrosoana zegny. Ka ao anatin'izay fandrosoana izay nefa le lazaintsika teo hoe le tontolo manontolo mihitsy zany, io no ataoko hoe le notre monde, notre monde civilisation zany, tontolom-piainana. Dia ny finoana zany lasa paka amin'io, enraciné zany ao anatin'io an, ary ny tontolom-piainana velarin'ny finoana ka zary lavorary misy fivelarana. Ohatra fotsiny izao an. Miresaka momba ny fady isika teo, miresaka momba ny fanompoa-sampy, ireo manko ny raha, na ny ny ody isan-karazany. Io izao an, heverina izany hoe fa. Fa indrindra moa zareo vazaha no mieritreritra an'izay hoe tena maha malagasy na maha afrikana ny ody. Hita zany fa mbola tsy marina zay an raha ny resaka sorcellerie. Ny fatary, ny famosavy zany an, famosaviana tena tsy tian'ny soatoavina malagasy. Fantatra sika fa ny mpamosavy sy mba mivelogna sy mba milevogna am fasandrazana. Tena ny toeriny ka misy manko mieritreritra hoe ha io ny maha moderina sy ny sisa sy ny sisa. Ha iny vosavy no tena maha malagasy. Non! Raha tena malagasy, raha manao inculturation sika zany tokony miady am vosavy. An? He, ka izay no lazaiko hoe tena ahilikilika mihitsy ny atao hoe fam, ny mpamosavy. Ka noho izany tsy Malagasy mihitsy izay mamosavy. Fa ny toeran'ny, ny toeran'ny Malagasy io. Lazaina moa izany satria indraindray mety misy resaka any amin'ny communauté any. Ie, avy eo tsika mompera manao adihevitra rehefa fa. Tsy maintsy toherina io zany satria tsy maha malagasy io, raha tsy anatin'ny culture mihitsy io. Alan'ny malagasy io, ka noho izany tsy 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 anisan'ny soatoavina io. Ka izay indrindra manko ny ny tsy maintsy jerentsika amin'ny hoe ahoana ary an ny ahafahana mijery ny izay hoe fifanetrehany ny finoana sy ny ny tontolom-piainana, ny culture izay. Le nolazaintsika teo hoe l'inculturation signifie une intertransformation des authentiques valeurs, izay hoe ny tena authentique zany, transforma. Tsy hoe manapotika ny maha malagasy ny maha voatokana anao fa ra mi misy fivelarana bebe kokoa zany ny maha malagasy, les valeurs authentiques an! Fa misy tsy valeur sady tsy valeur izy no tsy authentique, rehefa tsy valeur moa izy zany de efa zéro, de avy eo koa nefa tsy maintsy jerena koa ny valeur tena izy, de eo no tokony hahay isika. Amin'ny araka ilay lazaiko an, mametraka principe fotsiny aho. Tsy maintsy fantatra izany ny valeur, ary tsy maintsy fantatra ny ao anatin'ireo valeur ireo an, ny tena authentique ahafahana manao ny ny inculturation. Ohatra fotsiny ilay lazaiko teo hoe ny famosaviana, ny sorcellerie izany an, sady tsy valeur izy moa dia mazava ho azy tsy tsy authentique rahateo. Fa ohatra fotsiny fihavanana ohatra, fihavanana c'est une valeur authentique. Fa tsy maintsy misy transformation avy amin'ny Evanjely. Izany hoe ny ateriko alao sy valeur authentique zay. Satria raha ateriko alao izy an, tsy hifamela heloka mihitsy isika eto an-tany. Na inona moa? Mana, misy pasa fihavanana havana raha misy pasa e, ka raha izay izy dia tsy ho hisy mihitsy zay, tsy maintsy misy zany an transformation, ka io zany no hamaranako an, ahoana ary an ny hampisy an'izay transformation zay an, ka hahatonga ny ny finoana ho lasa paka ary hasandratry ny ny Kristy hanagna valeur ary de zay no nikendreny ny Wolf taminareo hoe hanova an'izay transfor hampisy an'izay valeur authentique zay transformer ary hanandratra ny soyez fier d'etre malgache hahatonga an'izay hoe zahay sima tsy hoe hirehareha fa hitondra ny vaovao mahafaly ary indrindra indrindra hitondra azy amin'ireo zay ambanivolo mahantra ary dia ao anatin'izay hoe transformation izy le fihavanana lazaiko teo, le fifampitokisana, le izy le lazaiko moa sarotra be ho any ame ohatra satria tsy afaka handinika isika fa amaranako azy zany ahoana ary ny fomba anatanterahana an'izay dia ny principe ny Incarnation zany no jerentsika. Araka ilay lazaintsika teo, zay ny principe ny inculturation, dia izay zany no mahatonga antsika hiteny hoe sady voatokana no Malagasy. Io principe ny incarnation io zany no mahatonga an'izay sady no, fantatratsika moa ny sady no fampitambarana hoe samby manana ny maha izy azy izy an. Zay ny atao hoe sady no, ary dia zay ny inculturation zay, sady no, zany hoe tena managna ny maha izy azy ny terme anakiroa, kanefa ny terme voalohany tsy hoe manapotika ny faharoa fa mitondra ny faharoa mba ho ho sarasara kokoa dia sady voatokana no malagasy, ka ny principe entina ampiharana ny. Inculturation zany dia ny principe ny incarnation kanefa ny principe ny incarnation fantatratsika ny fahatongavana ho nofo dia tsy azo sarahana amin'ny redemption, fanavotana, ka rehefa miresaka hoe fanavotana dia dikan'izay nisy zavatra tsy mety teo dia avotana. Ao anatin'ny fahotana isika dia a. Ho entina amin'ny maha zanak'Andriamanitra. Ka izay izany no mahatonga anah hoe tsy fanaraham-bolon-tany mihitsy ny inculturation satria fanavotana. Ary dia izay no andrasana amin'ny Sikasim hanavotra ny ny olona ao anatin'ny ny charisme anareo izany izay an, ao anatin'ny maha voatokana anareo. Ka izay principe izay an dia araka ilay lazaintsika teo an, tsy azo sarahana izany an. Amin'ny redemption, ka ny vokatry ny redemption fantatrasika dia pantekoty, ary zay zany no tokony fiainana ny vie communautaire, ny vie ny sy ny fiainantsika andavanandro zany pantekoty, pantekoty sady maniraka, ary zay vokatry ny io mission ataosika eto nataosika tany eto Chevaina ary anaovantsika azy amin'ny toerana rehetra rehetra, Pantekoty, ny Fanahy Masina, ary ny Fanahy Masina zany no manadio asika, fantatrasika zay an, ahaizana mampitroatra ny finoana sy ny ny fiainana andavanandro, ary zay ny principe ny, ho an'ny sasany moa zay an, mampifandray zany an, Tsy mampaninona, mampivady ny finoana sy ny fiainana andavanandro mba ho tontolo anankiray, tontolom-piainana vaovao. Izay ilay Pantekôty izay. Fantatrasika tamin'ny Pantekôty, tsy misy intsony ny ny Kreta, tsy misy intsony ny, ary izay izany niainantsika hoe tsy misy ny hoe avy any Farafangana, tsy misy intsony ny avy any Diego, tsy misy intsony ny inona, fa Iray ihany izy rehetra. Marina sy mandeha ho azy io ary izay no mahatonga an'i Jesoa hoe mila vavaka, mangataka aminao aho ry Ray mba ho iray ihany izy rehetra. Ary izay ny famantarana voalohany ny maha iray aina iaina ihany isika eo amin'ny fiainantsika andavanandro. Ka noho izany tsy misy hoe avy any Diego na avy any Toliara na avy amin'izao na na avy Sevaina fa sim. Ka ao anatin'izay maha iray izay no maha Pantekôty vaovao ary dia ao ny karisma itoriana ny ny fiainana ary izay no vokatry ny fitiavana arosak'Andriamanitra, arosaky ny Fanahy Masina, Romana toko fahadimy, ao amin'ny Efesiana toko fahadimy, toy ny afo manadio ny Fanahy Masina ka tsy misy intsony ny fanavakavahana, tsy misy intsony na amin'ny fomba, ary izay manko no mahatonga ny hoe tsy maintsy mahita ny valeur authentique isika. Ohatra fosiny zao ny resaka sika teo ny fomba. Fantatra sika fa amin'ny fitenintsika fosiny ny fomba amam-panao. Hum? Dia ny fanao zany an, mety miovaova ny ny fanao. Ohatra fotsiny zao an, anareo moa mety maromaro angamba ny tanora tsy nahita azy. Fa ny zokizokiny zao dia nahita fa raha manao lamesa dia amin'ny lamosina no nomena. Zay zany ny fanao. Fa ny lamesa dia lamesa ihany io fa tsy aza mieritreritra isika hoe izao vao tena lamesa. Non. Fa ny fanao, zany hoe mety misy zany fandalinana. Ary zay no mampisy ny asan'ny Fanahy Masina ary zay no mahatonga ny ny inculturation le nolazaisika teo. Mety misy zany ny fivoarana. Ary ny Eglizy, ao anatin'ny Eglizy, critère apetraky ny Eglizy izay, ary tsy maintsy ho fantatrasika izay. Ary nony izy Pantekôty vaovao io an, tsara ho apetraka koa izany an, fa ny Pantekôty mampiombona, fa tsy hoe, inona moa no andikana an'izay amin'ny teny gasy, hoe uniformité. Zany hoe tsy ino ma? Mitovy avy. Marina nareo zao akanjonareo manga aby dia satroka fosy. Hein? Uniformité an, tsy hoe tsy izay ny tsy ny asan'ny pantekoty zany hoe rafitra tonga dia mitovy aby non fa mba misy ny fiombonana anatin'ny fahasamihafana, union dans la différence. Communion, union dans la différence, izany hoe mizanona ny fahasamihafana fa tsy hoe rehefa sim dia mitovy A à Z, non, tsy maintsy misy ny fifanakalozana sy ny sisa, union dans la différence. Dia ny hamaranako azy an. Tsy maintsy fantatra koa anefa fa misy ny charisme. Ho antsika manokana izany izay. Ary io an, hitantsika ao amin'ny Concile Vatikana faharoa, Perfectae Caritatis numéro deux. Raha te handalina azy hoe, raha te hanao inculturation izany an, tsy maintsy miainga amin'ireo fototra anaky dimy izay takian'ny Eglizy amintsika. Dia voalohany, ny fidélité au Christ et à l'Evangile, fidélité au Fondateur et au charisme, rehefa hanao inculturation izany. Fidélité à la tradition et à l'enseignement de l'Eglise. Fifampizarana ny manta sy ny masaka eo anivon'ny fiarahamonina. Ary ny fahadimy, ny fivoarana koa eo anivon'ny fiainana andavanandro. Izany hoe eo anivon'izao tontolo izao, ohatra izao amin'izao fotoana izao mondialisation sy ny sisa. Dia fantaro koa araka ilay lazaintsika teo an, ny radicalité, iny izany an, ity tena manokana misy principe manokana, ny izany hoe ny radicalité de notre consécration. Ny. Tsy maintsy sampasika zany fa misy fiovam-penitra mahery vaika ho an'izay anara-dia an'i Kristy. Tsy resaka akanjo fotsiny zany ny miova. Niresako zay tamin'ireo nandray akanjo tany tany Diego. Tandremo ao sao dia ny akanjo fotsiny no miova. Fa nefa tsy miova ny ao anatiny. Fiovam-pena fanaraham-bolon-tany zay. Manaraka ny volon-tanin'ny sim fotsiny ianao fa ny fonao tsy miova. Ny radicalité, hitanareo fotsiny zao an, amin'ny fisainan'izao tontolo izao an, ity tokatokanay Atsimo Atsinanana agny zay ity, hoe mikopakopaky ny ranomasy izay tsy manambady tsy managn'asa. He, zay ny tokatokany avara amin'ny Atsimo. Zany hoe zay ny amintsika Malagasy. Izay tsy manambady, porofon'izany aza amin'ny Atsimo Atsinanana, maty anarana ny olona niteraka. Izany hoe voasandratra amin'ny tena hoe nanome aina. Ka izay tsy manome aina izany an, dia tsy tsy manana asa. Nefa contraire an'izay ny antsika. Satria natokantsika ny aintsika ho an'ny Eglizy mba hanomezan'ny Eglizy ny ainy ho an'ny olon-drehetra. Ohatran'izay izao an. Amin'ny toe-sainan'izao tontolo izao an, izay omby mahia fa izay manan-karena no hazaina. Dia antsika nefa manao voadin'ny fahantrana. Izany hoe ny harenantsika manontolo omentsika ny Eglizy mba hanan-karena ny ny mahantra. Izany hoe misy, izay ilay radicalisme ilay nolazaiko teo hoe fiovam-penitra mahery vaika. Ohatran'izany izao an, aza mba manao fanahan-jaza hoy ny. ny fomba fiteny fa nefa Jesoa milaza hoe raha tsy manana raha tsy manao toy ny zaza nareo tsy hiditra dia ao zany ny obéissance tsy azon'izao tontolo izao mihitsy zao hoe ny obéissance ah olon-dehibe ohatran'io ve dia manekinaiky fotsiny amin'izao nefa izay le hoe exigence takian'ny manahaka an'i Kristy izay, izany hoe tena misy rupture mihitsy izany amin'ny fomba fisainana ny izao tontolo izao an, raha eo anivon'ny fiainana voatokana. Mila détachement, mila an'izay hoe fialana mihitsy, ary izay no dikany hoe chasteté, castus. Ny atao hoe castus dia rupture zany zay. Ka ny farany an, ary io averimberin'i Kristy mihitsy an, ho an'izay manara-dia Azy an, ny refy faratampony dia Izy tokana ihany. Izy no ivom-piainana ary Izy eo anivon'ny fiainana. Il doit etre le centre et au centre, tsy kilalao teny io, il doit etre le centre et au centre de notre vie, zay izy zay vao lohalaharana, il doit etre le. Mety fanafitohinana ho an'ny Jody izay an, hadalana ho an'ny Jentily an, fa izay ny lalana ho entintsika mitory ny vaovao mahafaly. Ary izay, maro ny zavatra tokony ho azo resahana eto fa zavatra anankiray koa tiako antitraterina koa, amin'ny maha voatokana. Teo io manko principe na inculturation manontolo an, fantaro koa zany an fa tsy fonctionnaire isika, tsy fonctionnaire an'Andriamanitra na fonctionnaire ny Eglizy 30 andro mazava raika fa olon'Andriamanitra, zay ny dikany hoe religiozy, zay ny dikany hoe voatokana. Raha sady voatokana isika zany no Malagasy an, dia fantaro fa olon'Andriamanitra. Zay ny dikany hoe religiozy. Religiozy an, avy amin'ny teny hoe relier. Relier amin'iza? Relier-na amin'Andriamanitra. Any isika zany no mila charge. Niresahako tamin'ny latabatra tamin'ny naraina teo an. Ny telefaonina raha ampiasaina matetika laobaty. Fa raha ny finoana no ampiasaina matetika mi-charger. Plus nous sommes reliés au Christ, plus nous sommes fidèles à notre charisme, plus nous serons chargés par l'Esprit Saint et nous pouvons être témoins de l'amour du Christ. Ary zay no andrasana amintsika Cœur Immaculé de Marie de Diego Cerez hivelomantsika an'izay charisme zay ka ao amin'i Kristy, amin'ny alalany sy miaraka Aminy ary ao Aminy no hanovozantsika ny tena inculturation fa aza atao hoe hanao inculturation iaiky dia andeha hivory. Raha hivory, mandehana amin'ny Sakramenta Masina. Ao isika no manao ny inculturation dia mahazo ny Fanahy Masina ary izay indrindra no mahatonga anah hoe azaniko ary ny fampianarako fa efa lavalava izay an, ao anareo mpanentana sady mamarana ny teny an, dia avy eo an raha misy fanontaniana tianareo apetraky dia vonona raha mbola misy ny fotoana hanaovantsika azy. Zay ary ny conférence na ny fampianaragna izay nataon'i Monseigneur Benjamin Marc Ramaroson tamin'ireo relijiozy Masera Sim sy ny Masera maro samihafa, ny pretra izay tonga niaraka nitandregny zegny tamin'ny andra zoma 11 septambra 2015. Ke misaotra anao naharitry nagnaraka izy igny hatramin'ny farany. Hoy i Monseigneur Benjamin Marc hoe, Manomboka iny ihany ny ho avy fa tsy hamaregny. Anio ny ho avy fa sy rahampiso raha harena tokoa izy. Zegny ny hafatra. Niany ny ho avy fa tsy hamaregny. Tadidinareo zay? Anio ny ho avy fa sy rahampiso. Ohatry hafahafa nareo mihaino anazy angamba. Anio ny ho avy fa sy rahampiso. Azavaiko. Tsara ny anio, izany hoe harena ny anio. Tsara ny anio, tsara ny ho avy. Resadresaka iarahanao amin'i Monseigneur Benjamin Marc Ramarson eto amin'ny Radio Fagniry. Arakaraky ny anionao zany an, ny androany no mahatsara ny rahampiso. Manomboka iny ihany no ho avy fa tsy hamaregny. Ka noho izany tandremo tsara ny anio fa ny anio no avy fa tsy rahampiso. Zegny ny hafatra. Qui est comme toi, ô Eternel, qui d'autre que toi nous vient du ciel? Qui est comme toi parmi ces dieux?